Omaly tokoa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny lalaon'ny nosy andian'ny faha iraika ambin'ny folo tetsy Mahamasina ny lanonana fanokafana izany. Ny ambiansa ny filaharana nanomboka ny maraina ny mahaliana ireo olona nanatrika izany no arahintsika anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao ny filaharam-be ety Mahamasina. Maraina be nanomboka tamin'ny enora tany hoany dia efa feno lahatra teto Mahamasina hijery ny lanonana fanokafana ny lalaon'ny nosy andian'ny faha iraika ambin'ny folo izay Madagasikara no mampiatrano azy. Zava-dehibe tokoa ny lalaon'ny nosy ka rariny raha mahita izany ireo taranaka raha nambarana ireo ray aman-dreny ary eto tanindrazana no anatanterana izany ka antony nanokanana fotoana hijerena izay lanonam-panokafana izay. Sady manoana ny firenena malagasy no manala azy raha nambarany ity renim-pianakaviana ity. Maraina dia efa milahatra avalo mba te hanalatra sady mba te andro zao resaka firenena dia mba mahafinaritra resaka nrotorotom-piainana dia ty manala azy afaka ny atleta dia manainga maipetatra mba arestika. Ankizy, tanora ray aman-dreny samy faly avokoa nanatrika ny lanonana fanokafana ny lalaon'ny nosy omaly.